Atolotry ny Viva Radio anao. Ravelomboangy. Tantara nosoratan'i Lota Ravalomanana. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Ny Ravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Ravelomboangy. Tantara notontosain'i Maningotra. Ravelomboangy mpamadika tsy vanona mpamadika e! Mifona! Mifona! Atsipazo ity basy eo akaikinao io ry Vony a! Malaky ianao, haingana ianao e! Ity lesy e! Tsia! Eh, Arivelo, aiza foana ianao? Ary inona koa nahazo anao alina e? Nanofy ratsy be ary Tiana. Nanofy ratsy? Nofy ratsy ahoana koa? Tsy haiko aloha izay antony fa ohatran'ny niverina tao anaty nofiko avokoa ireny zavatra niainantsika tany Ambodihezoka herintaona lasa izay ireny e. An? Ny momba an-dRavelomboangy ve no tianao lazaina? Ka izay indrindra ry Vony e! Tena hafahafa. Hitako moa ianao no nisefosefo sy nidelira be mihitsy. Mpamadika mpamadika tsy nisy farany. Hum, avelao any izany fa mba alaivo vetivety aloha ny sakafo marainako e. Efa ireo nataoko ao ambony table de nuit ireo re a! Mazotoa. Oay, eny tokoa dia mankasitraka akia e. Fa hono a? Hum? Manana programa angaha ianao izao maraina izao? Hum, tsy misy. Hanomana ny diantsika rahampitso aho izao ko. Hay, ka raha izany aza dia aza manao manaitana be dia be fa tsy hijanona ela any Ambodihezoka ange tsika e. Efa fantatro ka. Any miadana ny sakafonao fa za aloha andeha hikarakara amin'izay a. Ok ary e. Vehivavy tsisy ilaina azy mihitsy ity! Leo anao ary Tiana! Leo! Tofoka tanteraka aho! Talohan'ny nandehanako niasa no efa nikorotana ambony ambany ity trano ity. Efa tafaverina ato an-trano anefa mbola mikorotana tsisy zavatra vitanao mihitsy hatreto. Inona fotsiny izany nataonao tato androany tontolo? Nampiditra lehilahy? Fa averina aminao impiry ary hoe marary ny zaza io. Tsy mety miala eto an-trotroko mihitsy fa vao apetraka aho dia mitomany. Dia maninona e? Tsy te hahalala an'izany aho. Dia tsy afaka manao n'inon'inona aho fa tsy maintsy mitaiza azy foana. Fa tena moa rahoviana no tsy hahita teny havaly foana e? An? Tsy efa impiry niteny an'izany tena? Tiana efa kamo velona any dia io zaza io foana mody nelan'ny tena zigla ato amin'ity trano ity. Tsoriko aminao fa leo anao aho ah! Mampahalaina ahy mihitsy ny namiditra ato amin'ity trano ity aza. Lasa aho! Point saranga zany raha hiarivelo ah. Tsy maintsy hiaraka aminareo sy vono any Ambodihezoka ihany aho rahampitso. Ok ary e. Fa na izany aza aloha ataovy teny iarahana amin'ny vadinareo ihany ilay izy mba tsy hisy olana avy eo a! Herinandro be izao mantsy tsika no hijanona any ko! Lety e! Tsy mila ierana zany lesy zany fa tonga dia lasa tsika! Hay, nareo ihany io mantsy! Andeha haka akanjo any an-trano fotsiny aho dia mankany amin'ny lisy any aho raha diamina. Sa ahoana hozy izy ialahy? Mety izany e! Viva 98.8. Dry. Fa ho aiza ity ianao no tao mangoron'entana? Inona no idiranao amin'izany e? Andeha aho. Andeha ho aiza? Ahoana ho inona koa anefa izay alehako any an? Orin-dranto a. Inona? Vadinao ange ahy e! Dia maninona? Manan-jo hahafantatra izay toerana rehetra alehanao aho. Hay! Henoy tsara ary. Andeha hitady rivo-baovao aho raha toa ka izay no tianao ho fantatra. Izany e! Tsy azoko. Inona rangahy no tsy azonao amin'izany a? Andeha hitady rivo-baovao aho mibandy, sempotry ny fiaraha-monina miaraka aminao ato. Azonao izany e? Aa! Ndranto a! Inona? Afaka herinandro aho vao miverina eto. Efa misy vola napetrako ao anatin'io tiroir io. Dia ataovy mahampy anao eo anatin'izay andro tsy maha eto anah izay e! Hay! Izay no iziko. Dia ahoana ity zaza ity? Maninona ny zaza? Zaza marary ange ity ry Ndranto e! Sa hodianao tsy tadidy koa izany? Dia mividàna rangahy fanafody fa izany ve dia tsy hainareo a! Ssy! Ohatry ny ampianarina anareo daholo ity retraretra ity. Izay va lasa? Ndranto a! Ndranto! Efa vonona tsara ve nareo ato zany ry zroa? Za aloha efa ela ny vonona fa vono sisa no andrasana e. Ka efa tia tamin'ny manantona ity ary ankalia ny lako. Oay, eny tokoa. Manao ahoana Ndranto? Salama tsara. Efa vonona tsara? Oadray, mazava ho azy. Ka ndao amin'izay ary hanainga e! Inona intsony moa no andrasana? Humm, f'efa nataonao tsara idolo ny varavarana rehetra? Ee, efa nodiako tsara daholo ka. Hay, dia miakara amin'izay ary nareo dia apetao ny ceinture e! Ah, fa ahoana tokoa ity ry Arivelo a? Hmm? Tokotokony ho adiny firy eo izany tsika no tonga any? Nga mbola lavitra be ilay toerana? Mbola lavidavitra ihany aloha e. Raha tsy miova mihitsy izao vitesse-tsika izao dia tokony ho tonga any an-toerana tsika amin'ny 5:30. Kôzy ve ity? Tsika anefa ity toa efa manomboka miditra anaty kininina. Eny e, fa tsy midika akory izany hoe efa akaiky ilay toerana. Mbola tsaroako tsara mantsy ny halavitry ny lalan'i Tiana dia efa hoe ela aza ihany taty farany. Fa oviana ry Tiana nandeha nandraisan'ny farany taty? Efa elaela ihany izany Randrato a! Herintaona teo eo angamba izay. Fa ahoana tokoa aloha no naha-kibon'lisany an'ity vohitra ity e? Sa tanindrazan'lisany ilay atao hoe Ambohimitesoka? Hay tokoa moa tsy mbola notantaraiko taminà. Mbola tsy koboko a! Izay rangahy atao hoe Ratsimilao izay izany no nanorina an'izany vovo izany e. Ratsimilao? An! Mpanao afera tany Diego tany ingahy rainy io. Mpanefoefo dia mpanefoefo tokoa ilay adala ary izany indrindra no nananganany trano goavana any Ambohidesoka. Raha ny marina izany dia hoe noho ny asany fotsiny no tena nivezivezeny tany Diego fa tao amin'io tanàna io izy no tena nonina e. Ay! Nipetra-drery moa lery. Rehefa nandeha teny nefa ny fotoana dia araka i sy Nenibe Ravelomoahangy ihany ny momba an'i lery. Tonga dia fantatro avy hatrany ny tohiny. Novonoin'i lisany Ratsimilao ary norobain'i lisany ny hareny. Kopy elah Randranto a! Araka elah tsara mihitsy le tantara. Nanomboka teo dia tsy nisy olona nipetraka intsony tao amin'le trano. Ary iza tokoa aloha le hoe Nenibe Ravelomboangy e? Hay ve? Ramatoa be mpitaiza sy mpanoro hevitra anay lesy izany e! Hay! Efa maty moa Raneny. Fa mpitaiza nisy any ahoana koa ity? Mpitaiza e! Mpimasy lesy izany e! Hay moa mpitaiza niantsoana mpimasy? Tonga ihany tsika ry reto a! Tena saika tratra hariva tany tsika a! Soa ihany fa mbola mazava ny andro. Fa efa andro amin'ny firy tokoa aloha izao e? Efa amin'ny 6 mahery izao ko. Izany ve? Ie. Soa ihany izany tsika fa nandeha mafy fa raha tsy izany dia tratra alina tany an-dalana tany a! Izao lesy ny ambodeziko aminy ry Ndranto a! Mahafinaritra lesy ilay izy ry Bainina a! Moa jerena ambanivohitra fa tena mahatamana mihitsy. Andao amin'izay ary hivoaka ny fiara e! Dia samia aloha mandray ny entany dia andao handroso any an-trano. Marina izany. Ty fanalahidy ry Vony e! Hay an! Tonga dia midira any an-trano any fa za aloha any amin'ny WC e! Tena poritra aho izany. Mba mahafinaritra kosa akia ilay tanàna ry Vony e! Sa ahoana ny fahitan-dry azy? Izy aloha dia izay e! Ny indro kely fotsiny dia izy lasa tanàna haolo tsy fidiny noho izy tsy nisy nikarakara. Jereo raha tsy feno ravinkazo maina ny tokotany sy ny lavarangana. Na ny voditrano koa aza rakotra bozaka matevina be. Jerendry izao ny voninkazo eny an-davarangana raha tsy mandandina sy manenika any ampahan'ny rindrina. Oay e! Dia hoe lasa tanàna haolo. Fa tsara aloha ilay toerana na izany aza e. Milamina sy madio tanteraka ny rivotra. Rakotra ala mikitroka ny manodidina sady malalaka rahateo koa ny tokotany e. Fa ohatran'ny lasa mangina loatra letsy ry Ndranto a! Ohatran'ny hoe lasa mampatahotra ahy izany indray. Mampatahotra ahoana koa? Eny oa! Ka izao aza anie no tena ilaina e! Tsy izany aza no tena nandehanantsika aty e! Na izany aza ohatran'ny tafahoatra loatra ilay fahanginana koa. Humm, mety amiko tsara aloha izao e! Ny trano koa moa mateza ijanonana na dia hoe tsy tena confort be aza. Misy rihana firy moa izany izy ity? Rihana roa ihany ka. Kanefa dia malalaka sy be efitrefitra ao anatiny ao. Izany? Oay! Masoko ve no mandroroa sa ohatran'ny hoe nisy olona nijoro tao ambadik'itsy voninkazo etsy an-davarangana itsy? Humm! Tsy nandroroa izany ny masoko fa tena nisy olona mihitsy teo e! Fa ahoana koa ary izany? Oadray! Fa toa mbola eto tokotany ihany nareo hatramin'izao e! Maninona no tsy miditra any an-trano? Ka mbola mandinika ny hatsaran'ity vovo ity Alice ry bainina. Norma ihany aloha le izy a! Fa ndao tokoa hiditra akia ry Vony a! Ny andro rahateo koa moa ity efa mitady ho maizina sahady. Andao ary e! Ka reo ny sakafo dia mazotoa ary nareo roalahy e! Ah, tena hazoto tokoa moa izany. Sady za koa efa tena refona tanteraka mihitsy. Tena hatraty mihitsy io Randranto a! Hum, fa zao tokoa ary reto a! Nareo ve hoa tsy nahatsikaritra zavatra hafahafa tokoa? Fa zavatra hafahafa ahoana izany ry Vony e? Za aloha tsy nahatsikaritra ninininona izany e! Randranto no tsy fantatro. Ah, za tsy nahatsikaritra ninininona fa misy inona e? Ohatry ny hoe nahatazana olona nijoro tao ambadik'ilay voninkazo ao an-davarangana io aho reto a! Tsy haiko aloha hoe masoko ve no nandroroa sa izay ny anontaniako anareo hoe nahita ve nareo? Ianao koa izany ohatran'ny mampimeko. Na koa izao mampime amin'izany. Ka marina izany. Tsy misy an'izany fa mason-dry mihitsy angamba no efa mahita loatra ko. Trano mitoka-monina ange ity misy antsika ity e! Any atsimo be any vao mety hisy tanàna. Tsy possible mihitsy hoe hisy olona hivezivezy aty. Ka tena reto masoko roa reto mihitsy anie no nahita olona nijoro tao an-davarangana tao ry Arivelo e! Ah, sakafo rangahy hohanina fa aza mirediredy eo a! Tsy mino an'izany aho aloha. Marina mihitsy lesy izany e! Viva 98.8. Vita ve le fandriana ry Vony e? Za zany tena efa te hatory be mihitsy ka. Efa vita lesy a! Hay! Hum, dia avelao hisokatra ohatr'izao ihany io varavarankely io ka. Ohatran'ny reko maimbomaimbo lao izany mantsy ity efitra misy antsika ity ko. Ka tsy hampatahotra ve izany ry Arivelo? Avela hisokatra mandra-maraina ve? Hum, iza anefa no haninona anao eo e? Varavarana misy protection io. Tsika rahateo koa ny aty ambony rihana ka inona no tokony hatahoranao? Le rideau fotsiny rangaha somary akatokatony kely e. Eh, eny ary e. Andry gaga io. Taitra tampoka. Ohatran'ny hoe Misy olona mikakakaka be izany eo am-potosofiko e! Sa manofy ary ve aho? Ary efa firy tokoa aloha izao e? Hay efa amin'ny 12 latsaka dimy. Kely sisa dia hisasaka ny alina. Dia iza ary izany ilay henoko nimeme be teo? Sa i Arivelo ve? Nefa izy ary ity toa mbola renoka be tsy mandresy ambonin'ny tany akoriko. Mety nanofy kosa angamba aho. Aleo rangahy akipy ny maso dia miezaka mitady torimaso aho. Ary lasa mangatsiaka be koa anie izany alina izany e. Ohatran'ny hoe misy rivotra mamanala be miditra avy any ivelany any. Oadray, hay tokoa moa tsy nidiana itsy varavarankely itsy ko. Hitako moa izany mahatsiaro mangatsiaka be. Andraso vetivety rangahy hidiako a. Andry akaiky ô! Fa toa toa misy olona mijoro ange io an-davarangana io e. Io mandindona avy eo ambadiky ny voninkazo io mihitsy ny alina. Fa iza ary io e? Sa i Ndranto ve? E! I Ndranto nga ianao? Oay! Tena tsy merika mihitsy. Oay! Iny fa lasa. Tena i Ndranto mihitsy iny fa aleo alehako any an-davarangana any. Oay! Tena tsy misy n'iza n'iza akory ary aty ko! Inona koa ary no tian'ilay Ndranto iny atao? Sa ve te hanao sangisangy ratsy amiko indray iny e? Tsy mahatahotra mihitsy izany raha olona a! Mety lasa hanidina any an-tokotany angamba fa aleo alehako any. Ary tsy misy n'iza n'iza koa ary aty ko. Ary sao dia mba tsy Indranto kosa ary? Raha tsy Indranto nefa dia mety hoe iza? Ah. Dia hiverina any am-pandriana ka. Rahampitso indray Indranto anontaniana tsara. Sady mangatsiaka be koa anie aty an-tokotany aty izany e. Aleo miverina any an-trano any mihitsy aloha ka. Vony? Andry gaga ô! Fa iza koa izany? Vony! Fa Indranto ve izany e? Fa aiza ianao izany? Vony! Oay marina! Iny mangarangarana anaty ravinkazo ireny tarehany. Andriamanitra ô! Izany no zavatra hitako teo ry Arivelo a! Za ary izany tena mbola mangovitra mihitsy ny lohaliko, tena marina e! Nareo tony hoa dia tena miavaka raha samy olona mihitsy. Zay mitsam nge zao milamina tsara e! Enao irery no mahita blague ho tantaraina isaky ny mihetsika eo. Oh ry Arivelo a! Maninona e? Fa impiry averina aminao ary hoe tsy blague hoa izany zavatra notantaraiko izany! Ny masoko roa mihitsy hoa no nahita ary ny sofiko roa no nandre. Raha za aloha no teo amin'ny toeranao a, dia nampandrosoana mihitsy izy ahitana an'izay tena anton-diany. Matoa mantsy izany olona izany mahasahy mitsofotsofoka aty dia misy antony ao. Ary sao ary dia misy olon-dia monina tokoa aty anaty ala aty e? Sa mety hoe ho mpamosavy ve? Aza mirediredy ry Vony a! Raha mpamosavy ve izany tsy efa nisoavaliany tany an-tokotany tany ianao e? Sady mampatahotra be mihitsy ne hoa le izy ry Arivelo e! Somary takon'le ravinkazo moa ny tarehiny dia tsy tazako tsara. Hitako fotsiny hoe ramatoa antitra be le izy sady fotsifotsy be ny masony. Dia mivandravandra be mampatahotra izy anankiroa. Hum, ajanony any amin'izay rangaha izany blague-nao izany ka. Tafio ny bodofotsy dia matoria ary aza mivoaboaka any ivelany any intsony. Izay fa matoria. Fa maninona koa ary aho izany no toa lasa tsy mahita tory mihitsy e? Ilay nitairo ny vony teo koa ngamba dia tsy nahita tory intsony aho hatramin'izao. Izy anefa ity efa rendrika tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany sahady. Ohatray! Ary ohatran'ny misy olona mivezivezy ange any an-tokotany any izany e! Hum! Izany mikatsakatsaka izany mihitsy ny famindrany. Hum! Fa mba iza koa ary izany? Sa mety hoe bibidia ve sanatria? Andraso aloha hoe hotsikoloviko etsy anelakelaky ny varavarankely etsy. Oay! Io tokoa neny! Tena olona mihitsy io mandehandeha eo an-tokotany io. Iza ary io? Hum! Ary tsy mi-blague tokoa nge izany Ikala Vony raha izany e! Oay! Ary. Nankaiza tampoka teo? Toa tsy mahatazana an'iza n'iza intsony tokoa eo an-tokotany. Oay! Hay ny efa tafiditra any anaty ala iny sahady ny elako. Ary sao dia mba olon-dratsy kosa azako. Ah! Aleo rangaha ho arahana any fa ohatran'ny tsy mazavazava izao ah! Tonga dia votaiko amin'ity bara trano be ity fa ohatran'ny tena mitonatonana loatra. Viva 98.8. Ary tena maizina be koa anie aty anaty ala aty izany e. Inona izany? Sady misy fofona maimbomaimbo tsy laitra iainana. Za koa nge tokony mba hitondra torsa ihany e. Tena tsy nampoiziko hoe ho maizina be ohatr'izao aty ko. Marina tsy ho raharaha be indray ny hitady an'ilay ramatoa iny amin'izao ala mikitroka sady maizina be izao. Hum, tsy maintsy hitako iny anio e. Oay. Ohatran'ny hoe misy alok'olona niserina tery aloha tery izany. Andraso e. Ehe, iny tokoa. Misy olona miondrika sady mamindra moramora eny anaty griotte iny. Mitondra diana lesy sady manao capuchon maintimainty be. Ah! Marina tsy ohatran'ny olona hafahafa ity izy. Toa tsy mino aho hoe olona normal izao ka. Aleo rangahy tonga dia hanatona ny an'i avy hatrany e. Ohatray! Fa nankaiza sahady izy teo e? Nankaiza tampoka teo? Dify any anaty cri hatrany sahady ve? Sasatra ihany aho niondrikondrika ato anaty ala ato fa toa tsy mety hitako mihitsy ilay ramatoa tsy vanona iny ka. Ny alina koa maizim-bolana rahateo ka. Fa nankaiza koa ary iny e? Tena manadala mihitsy. Oay marina izany. Ary avy aiza izany feom-behivavy mikakakaka be izany e? Iarivelo. Misehoa hitako raha tena mafy fa aza manao azy lakanosa eo e! Misehoa! Ah, aleo aloha hiverina any an-trano mihitsy ka. Aleo atsoko mihitsy Ranampo fa ohatran'ny manadala loatra izany olona hafahafa izany ko. Izay mihitsy. Somary atao malakilaky ihany ny famindra. Oay, oay e! Maraina indray ity ny andro. Torimaso re izany e. Izany no tena hoe natory maty araka ilay fitenenana. Ndranto ô! Ndranto a! Ho avy e! Manao ahoana Vony? Ça va letsy a! Ato aminao ato nga i Arivelo? An? I Arivelo? Fa tokony hanao inona aty amiko moa ny adala e? Ka tsy hitako anie izay nalehan-dry Ndranto e! Tsy azoko ny fanontanianao. Vao mangiran-dratsy ny andro dia efa tsy hitako teo am-pandriana teo intsony izy. Ah, tsy hitako koa ange izay mahataitaitra an-dry amin'izany e! Mety mba vao mivoaka maraindraina any anaty ala any angamba ny adala dia izay no tsy nahitan-dry anazy. Ndry rahateo tsy naharaka. Ka ny kapany aza anie mbola ao an-tokonana ao daholo e! Nandeha nakany ve izy dia tsy hanao kapa hozy izy ianao? Aza miasa saina amin'izany rangaha! Olon-dehibe matanja-be iny ngahy iny zazakely aminao? Ka zao anie ry Ndranto e! Ahoana? Manahy aho sao dia misy ifandraisany tamin'ilay alina ihany izao tsy fahitana an'i Arivelo izao. An? Fa nisy inona alina? Fa angaha tokoa moa mbola tsy fantatrao? Hum. Henoy tsara ary fa tena zavatra mahagaga sy mampatahotra mihitsy no lazaiko anao. Tantarao e! Ka mety le harerahana vokatry ny diantsika omaly koa anie no nahatonga an'izany e! Za aloha dia natory tsara fa tsy nahatsikaritra n'inon'inona mihitsy e! Mahatahotra ary Ndranto a! Tsy enao anie no nahita ny zavatra hitako omaly izay e! Asa moa ko tsy ho mora aminareo no miteny an'izany. Tsy tamana aty intsony aho. Hum, calme ndry fa inona ry ty? Tsy misy an'izany fa ny sain-dry mihitsy no lasa lavitra loatra dia mamorona. Normal be koa izany satria vao manavao an'ilay toerana ange tsika e! Za kosa aloha tsy hijanona eto intsony raha mbola misy ohatran'ireny rahalina e! Aleoko mihitsy moa toy izay hitaintain-dava eto. Tsisy an'izany intsony akia matokia ndry an a! Tena mahagaga mihitsy ny tsy nahitako an'ity lavaka be ity alina. Lavaka lalina dia lalina sady malalaka be ny ato anatiny. Toy ny hoe misy olona monina sy mipetraka mihitsy ato. Sa mety hoe zo fieren'ny bibidia ve sanatria? Hum, tsy mino an'izany aho ka. Soa ihany aloha fa tsy dia naratra firy tamin'iny nianjera omaly iny e. Ny sandry sy ny lohaliko fotsiny no somary nisy kiaka kely. Dia amin'ny fomba ahoana moa izany no hivoahako ato e? Hum, lasa aloha anarana hiantsoantso indray sao mba misy handre ihany ka. Voly a! Ô ry voly a! Maheno ahy ve nareo e? Ô ry voly a! Humm! Tena tsy misy mamaly mihitsy ka. Ah! Very hevitra tanteraka aho. Tena hafahafa izao marina e. Dia sanatria ka marina tokoa ve ny eritreritro e? Humm! Aza misy anie izany. Tena mahatahotra ahy marina. Viva 98.8. Zay akia ry Vony a! Mitonia tsara ndry dia aza alefa lavitra akia ny saina a! Rahampitso tsika mitady hevitra raha mbola tsy miverina anio alina i Arivelo. Zay dia tafandriamanitra ndry. Ok lesy Ndranto a! Aleo fa hiezaka handamina ny saiko a! Ie. Tafandrimandry koa ianao. Antsoy ao amin'ny efitranoko ao aho raha ohatra ka misy elan-dry anà a! Ok ary e! Dia tena tsy miverina intsony tokoa moa izany Arivelo? Efa hatry ny maraina izay sy Ndranto no nitady azy kanefa tsy nisy vokany. Tsy hay hoe na hankaiza na nankaiza fa tena hanjavona fotsiny tsotra izao. Manahy hoe sao sanatria ka misy hidirany amin'ilay omaly ireny ary izao fanjavonana izao. Ary sao mba marina ihany ary ilay eritreritro. Dia sanatria ka manangatra tokoa ve ny maty? Koa tsy izay vao teny ho faty aty an-tany lavitra aty? Aza misy anie izany. Marina tsy matahotra sahady aho vao mieritreritra an'izany fotsiny. Oay, ndraso hoe ny sofiko ve no lalondalovana sa. Humm, tena misy olona mandehandeha any ambany an'izany. Iza ary izany? Sa mbola i Ndranto ihany? Kanefa izy aza toa tsy henoko nandalo tao an-dalantsara akory ko. Izay fa miakatra moramora any amin'ny tohatra. Dia izay fa nijanona tsy namindra intsony. Ary nijanona ao amin'ny tohatra ao anie izany ilay olona raha ny fahazoako azy e. Mba iza loatra ary izany? Dia sanatria ve ka ilay olona hitako omaly iny ihany e? Andraso eo tsokolovoka etsy anelakelam-baravarana etsy. Aiza? Toa tsy ahatazanana n'inon'inona akory ary eto izany ko. Ny lalantsara koa moa lava loatra. Andraso fa somary hivoaka kely mihitsy aho hitazanako azy tsara. Andriamanitro ô! Fa inona ity zavatra hitako ity? Tena misy olona manao lamba fotsy be mitazona tehina eo am-bavatohatra io. Fa iza ary io e? Ha! Iny fa tody moramora aty amiko ny tarehiny. Andriamanitro ô! Tena i Nenibe Ravelomboahangy ity. Aa! Mahatahotra za marina mafy. Jere anie raha tsy mitrakitraky be ny tarehiny sady miendakendaka be daholo ny hodi-tavany e! Aa! Fotsifotsy be daholo ny masony sady midiridiry be mampihorokoditra. Feno kankana sy olitra mikirazorazo koa ny vavany sy ny orony. Dia! Tena miorina tanteraka ny hodi-dohako. Tsy hijanona eto aho fa aleo miditra haingana sady hidiana ny varavarana ka. Izay. Ary aleo mankeny am-pandriana dia misalobona ao anaty lamba fa tena matahotra izany. Tafiana haingana ny lamba dia saromana tsara aloha ny loha. Oay! Ary ohatry ny mandehandeha ao an-dalantsara ao indray anie izy izany e! Loza fa tena manatona akaiky aty mihitsy izany famindrana izany. Maty koa ilay labozia. Maizim-be tsy ifankahitana. Na mangovitra izany. Izany fa mijanona ao am-baravarana ao ilay famindra. Andriamanitra ô! Arovy aho. Njay ary vadondolo ny varavarana. Za kosa aloha tsy ary mety izany e. Aleo tapenana mihitsy rangahy ny sofina amin'izay tsy maheno n'inon'inona intsony a. Zay. Lasa ô! Misokatra tsimoramora ny varavarana. Ah! Njay e! Vado! Vado! Tena ramaka tanteraka ange aho zany e. Milelalela be mihitsy ny any anaty vavoniko any. Marina raha tsy mitady tsy hahazaka ny tenako intsony izany lohaliko izany. Ela ny ela fa izay vao tena ho faty aty an-tany lavitra aty elah Raharivelo a! Izay elah vao tena hoe hilevimbelona aty ambanin'ny tany aty. Izao vao tena mino fa manangatra tokoa ilay Ravelomboangy iny e! Ary mety valifaty aminay mihitsy izao zavatra mitranga izao. Asa izao izay mitranga any an-trano any amin'izao alina izao. Ary efa amin'ny firy tokoa moa izao e? Ao e! Oay! Efa amin'ny 10 ora sasany alina sahady. Soa aloha fa misy an'ity montre ity e. Oay! Ary ohatran'ny misy olona mandehandeha any ambony any izany e. Iza indray ary izany? Oay! Mivoraka be koa izany lohako izany marina. Tena manomboka matahotra aho. Inona re no hitranga eto anio alina e? Tena, tena ohatran'ny me manantona maka aty nge izany famindrana izany e! Marina tsy mangovitra sahady izany lohalika izany. Andriakaiky ô! Te, te, tena misy olona mitsingevana sady midina moramora iny ambony iny. Marina tsy, ee. I Neny be Ravelomboangy manao lamba fotsifotsy rovidrovitra be iny. Tena, tena, tena i Neny be Ravelomboangy mihitsy iny e. Loza ity marina a! Aleo rangahy mandositra any anatiny any fa izay hidonany any hidonany e. Aleo mandeha mihitsy. Soa ihany fa be elakela-bato azo iafenana mihitsy ato anatin'ity lavaka ity. Loza fa tena manaraka aty le maty raha ny fahenoko an'izany feo an'izany. Andriamanitro ô! Andriamanitro ô! Arovy ahy e! Arovy ahy e! Ndranto a! Ndranto a! Vohay vetivety aloha! Fa ahoana ry Vony a? Fa mbola misy inona indray e? Andao aloha mba hiaraka amiko any amin'ny WC vetivety fa tena poritra be aho ka. Fa maninona ny hoe hiaraka ho any ka? Ka matahotra aho. Sa mivoaka irery any an-tokotany any aho? Eny ary e. Andao fa manaraka anao avy ato aoriana aho. Haingana ndry fa miandry eto an-tokotany eto aho. Tsy ela aho e. Hadinoko koa mitondra jiro nefa toa maizina be aty izany. Sady misy fofona mahery be koa izany. Marina tsy ho fatim-biby izany midofaka be izany. Aleo vitaina haingana izay tokony hatao dia mivoaka tato ka. Sao dia lazain'i Ranto eo koa hoe inona ny ataoko ela be ato. Oay! Andry gaga io. Fa iza koa io manaloka be eo ivelan'ny varavarana io? Eh! Ndranto! Fa manao inona eo ianao? Za ange mbola ato e! Andriamanitra ô! Ndranto a! Ndranto! Ndranto! Vony a! Vony! Fa inona izao mampikikiaka anao izao e? Vony! Viva 98.8. Tena lany ika ry Vony a! Tsy hitako izay olana amin'ity fiara ity fa ny mahagaga ahy dia tsy mahavelon-tena mihitsy ilay izy. Dia inona izany no atao e? Za kosa aloha ry Ndranto a, tsy hijanona aty intsony aho. Andraso aloha andramana velomina indray sao dia mba mety ihany ny farany e. Tena tsy mety velona ity Vony a. Na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy mijanona aty ihany tsika. Efa amin'ny efatra tolakandro mantsy izao. Aa, tena mitedava hevitra ihany aloha ry Ndranto ka. Tena tsy vitako intsony ny hatory aty raha alina, tena marina e. Maninona raha miantso mécanicien avy any amin'ny villa hanamboatra anazy e? Ka ny olana anie dia aty tsy misy réseau mihitsy e! Efa ela mihitsy izay no natao raha nisy réseau taty saingy tsy misy ahafahana mifandray amin'ny any ivelany mihitsy. Andao rangahy hiala eto fotsiny dia hitady tanàna hafa haka-piantrano antsika androany alina. Ajanony aty ihany ny fiara fa tsy maninona. Rehefa tonga any tanà tsika mitady olona hanamboatra sy haka azy aty. Ka sarotra be hoa zany. Sarotra ahoana e? Ka tsika aza tsy mahita an'izay atsimo sy avaratra aty ko fomba ahoana ny ahitana tanàna aty e? Sady ny andro koa ty efa mihariva. Tsy te ho very any anaty ala any kosa aloha aho e! Aleo rahampitso tsika mandeha dia maraina no atao zay. Elah zany dia tena tsy mba miasa saina ny amiko mihitsy. Tsy elah marina ny hisehoan-dRavelomboahangy isak'alina ka tamirain'lah ohatran'izany fotsiny le izy. Ka tsy miasa saina ny amin-dry ve aho dia lany fotoana nanamboatra an'ity fiara ity teto e? Ka lazao ary izay hevitr'elah rehefa tsy eken'lah ny teniko e! Zao ary. Hatory ato aloha tsika rahalina. Hampiasa ody lolo fotsiny tsika dia amin'izay tsy miseho amin-dry intsony izy e! Ody lolo? Ie. Nataoko ihany ny tsy hime. Ody lolo inona koa? Izany koa ve dia mba handaitra? Ka nahoana no tsy handaitra e? Sady miheza-ndry fotsiny ilay izy. Rehefa avy eo ihany tsika dia handeha hitady fatim-bolo sy fingotra hodorana ralina. Minoa ndry ana fa tsy hisehoseho amin-dry intsony izany fatina lolololo izany. Eny indray ary ko! Izany aloha eo ihany fa ahoana ity tsy fiverenan'i Arivelo hatramin'izao ity e? Toa lasa tsy miasa saina ny aminy koa anie ndry izany e! Aa za tena tsy miraharaha an'izany tsony mihitsy ry Ndrato a! Ze elako haingana eto zao manahirana ny saiko. Toa lasa nivadika tampoka teo koa ty nareo e! Omaly alina ndry nitaintaina sahala an'ireny iny ireny tsy natombona mihitsy. Ka olona efa tsy miverina izay koa tsy hiverina tsony e! Iza moa no mahalala raha efa matin'i Nenibe Ravelomboahangy tany koa iny? Maninona tsara hoe ry Vony? Zaniko! Fa matin'i Nenibe Ravelomboahangy ahoana e? Tena tsy mazava amiko mihitsy ny momba anareo ireto ry Vony a! Fa iza marina le Ravelomboahangy Ravelomboahangy tsy mety afaka am-bavan-dry mihitsy? Efa hoe olona niara-niasa sady mpitaiza anay sy Arivelo Ravelomboahangy, saingy izy moa efa maty. Ka inona nahafaty azy? Hum, andraso ary fa ho tantaraiko anao. Ka tantaro fa liana dia liana ery aho ny heno azoko. Niara-niasa sy niray afera foana izahay hatramin'izay. Izy no nanampy anay sy Arivelo tamin'ny torohevitra sy ny famatsiana ny ody maro isan-karazany. Izany? Toy ny be manaiky, ny fandrekirekena, ny fonoka, sy ny sisa e! Isaky ny mipoaka ny afera dia nozaraina mitovy foana izay vola azo. Izay resa-bola izay indrindra anefa no niteraka ny ady teo aminay telo ary tonga hatramin'ny famonoana an'i Ravelomboahangy mihitsy. Izany hoe tao anatin'io trano io izany no namonoanareo azy? Izay indrindra. Nga? Hay ve ka nisy an'izany tantara mahatsiravina izany teto amin'ity tanàna ity e? Tsy mampino. Mafy nareo raha izany no marina. Aa, sh, ajanony any koa rangah izany resaka izany dia andao hikarakara an'ilay ody lolo a. Oay marina! Tena taitra tampoka indray aho. Nanofy ratsy be mihitsy aho. Ny alina anefa ity mbola tsy misasaka akory. Andraso aloha arehatra ny jiro e. Le, ty e tena tsy mety mirehitra indray koa ty. Manomboka oviana koa ary ny aretin'itony fatin-jiro itony? Aiza moa ilay finday-ako teo? Tsy eto. Aleo arehitra ity sady antsoina ihany ny Ranto. Oadray! Ny Ranto aza kay io misalobona be eo ambony fandriana-ko io. Fa ahoana koa ary izany? Ary izaho tena tsy nahatsikaritra an'io mihitsy an! Dia amin'ny fomba ahoana koa no nidiran'io tato? Tena tsy azoko mihitsy koa izao fihetsiky ny Ranto izao ka! Sa natahotra koa ve izy dia nifindra teto akaikiko e? Ndranto! Ndranto a! Ao aloha esoriko mihitsy ity bodofotsy salobonana ity ka! Ô ry Ndranto a! Andriamanitra ô! Ravelomboahangy! Hay tsy Ndranto no teto akaiko fa Nenibe Ravelomboahangy! Tafavoaka aty an-dalantsara ihany aho. Tsy nandaitra akory izany ilay ody lolo nataon'i Ndranto. Ndranto a! Vohay haingana ianao! Ndranto a! Vohay ity varavarana ity! Tena loza ry Ndranto a! Tsy nandaitra akory ilay ody lolo nataonao! Oadray! Iza aza toa mbola misalobona be eo am-parafara? Dia iza izany no namoha an'ilay varavarana teo? Oay! Io kosa kay fa taitra ka! Ndranto a! Mifohaza haingana ianao! Tsisy dikany akory ilay ody lolo nataonao! Ahoana hoy ikala kely e? Ha! Andriamanitra ô! Fa tô! Ity aho e! Ity aho! Aza manatona ahy! Aza manatona ahy ianao! Efa maty anie ianao e! Efa tsy naman'ny velona intsony izany maty izany! Mifona re tompoko ô! Mifona e! Mora miteny ery ny miteny an'izany ankehitriny. Mba fantatr'ikala kely moa fa mandatsa ahy izany teninao izany e! Fantatrao? Ka efa mifona anie aho e! Mba mamindrà fo amiko re a! Eh, moa mba namindra fo tamiko nareo tamin'ny fotoana nanalanareo ny aiko? Valio aho! Ah, kay! Maty aho! Ay! I Arivelo anie no namono anao fa tsy sahy e! Voatery nanaraka ny baikony fotsiny aho! Tsy mandraharaha an'izany ary ikala kely ity ah! Tsy maintsy mamaly faty aho! Tsy maintsy vitako ny valifatiko, mazava? Aza manatona ahy ianao fa matahotra aho! Mialà amiko! Hay! Tena tsy mahahetsika intsony izany vatako izany! Tompo ô! Kenda! Saika maty aho. Nankaiza ary izy teo? Ohatran'ny hoe nisy olona nihevina be tany an'efitra tany ary nanjavona niaraka tamin'izay Nenibe Ravelomboahangy. Mety efa miverina angamba Ndranto. Misaotra an'Andriamanitra. Ary aleo miala eto sao dia sanatria hipoitra tampoka eo indray ilay anti-bavy tsy vanona iny. Mankany an'efitry ny Ndranto avy hatrany aloha raha efa ao izy. Loza fa hay maty daholo koa ny jiro aty an-dalantsara aty. Maizina be tsy ifankahitana. Ny telefonako nefa tavela ao amin'ny chambre-ko. Aleo rangahy miezaka manara-drindrina ihany mandra-pahatonga eny am-baravaran'ny Ranto a. Asa ihany ary izany varavarana izany. Andraso hoe. Izany kosa fa vao tsapako ihany. Oay, ary misy zavatra malemilemy be izany voakasika ny tanako izany. Ohatran'ny hoe misy olona miankina anie ao am-baravaranao izany e. Izany. Ndranto nga izany? Ndranto a! Maninona ianao no tsy miteny? Inona ny ataonao aty an-dalantsara aty? Inona izao no tsy idiranao an'efitra? Oay! Lasa miha mirehatra mitsilopilopy indray ny jiro. Mama! Hay tsy ny rà tokoa ry kefa ilay nenibe Ravelomboangy ity indray. Aiza ny tany alehako fa mbola nanaraka ahy ihany ity. Tsy manan-tsafidy afa tsy maintsy miakatra any amin'ny terasy. Viva 98.8. Maraina indray ity ny andro. Mety tsy nisy ninininona kosa angamba alina e. Matoa i Vony tsy nanaitra mihitsy dia nahomby izany ilay ody lolo. Hum. Ndeha mba hitazatazana any amin'ny terrasse any indray aloha. Kanjo tsy madio ery izany rivotra maraina ity izany. Zay. Tafiakatra. Ary aleo miankina etsy amin'ry arofanina indray fa tsy. Andrikaka eo. Fa tsy i Vony ve io tazako mihoson-draha be eo an-tokotany io? Tena izy mihitsy io. Fa, fa ahoana zao e? Loza inona indray re ity hitako ity ry lanitra ô? Vony! Tena i Vony io. Jereo raha tsy vaky be ny lohany sady torotoro tsy misy tsy jerena intsony ny tarehiny. Izany hoe mianjera avy ety ambonin'ny terrasse izany Vony raha azoko tsara. Fa nisy inona ary alina e? Ohatra mampihoron-koditra be. Mandriaka be eran'ny tokotany ny rà. Aleo aloha hidina eny haingana rangahy. Andriamanitra o! Fa tsy fatin'i Arivelo ve iny taritarihan'ny alika any anaty kirihatra iny e? Allez! Allez! I Arivelo? Tsia. Aa! Andeha handositra aho. Tsy hijanona iray segondra eto akory aho e! Lasa! Vonjeo! Dia izany izany ny zavatra niainanay tany ry Tiana. Tsy mampino kanefa misy. Mba lalina indray izany. Henjana hoa. Tena tsy mampino araka ny voalazanao ko. Ary mba manahoana aloha ilay zanatsika e? Efa salama? Nahoana moa izy no tsy ho salama e? Niafina teny ihany ny aretiny na dia tsy noraharahian'ny rainy aza izy. Aoka re ry Tiana. Tena mifona aminao aho. Mahazo matoky ianao fa tsy hamerina hanao ohatran'ireny intsony ny vadinao e. Tsy hamely irery anareo mianaka intsony aho fa aza matahotra ianao. Hay! Fay tsara izany izao? Tena fay ary Tiana, fay tanteraka. Manomboka izao dia tsy maintsy entiko manaraka ahy nareo mianaka isaky izay mandeha miala sasatra aho. Nataoko ampy ho nanovany havelon'ny Nenibe Ravelomboangy. Tsy misy tsy antony tokony hampatahotra anao ry Ndranto a! Ianao ange tsy nanao ratsy e! Aoka tsy hadinonao fa ny vidin'ny aina latsak'i Vony sy Arivelo no takiana tamin'zareo. Ravelombango mpamadika tsy vanona mpamadika e! Mifona! Mifona! Atsipazo ity basy eo akaikinao io Vony a! Malaky ianao, haingana ianao e! Ity lesy e! Tsia! Tsia! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Ravelomboangy. Tantara nosoratan'i Lota Ravalomanana. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Ny Ravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Ravelomboangy. Tantara notontosain'i Maningotra.